Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy folo martsa 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 11 martsa 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,7 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana amin'ny ankapobe ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny roa metatra. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora izany indraindray. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ny any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, anorana mety harahi-kotroka ny any avaratr'i Morondava, andrahona misokotoko kosa ny any an-kafa, ho avy avaratra atsinanana ny fitsokan'ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Melaky. Hiovaova kosa ny any an-kafa, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Andinimpanonja ny ranomasina ny any atsimon'i Melaky, Anonjabe na Airan'ny ranomasina ny any Melaky. Haavon'ny onja latsaky ny 1,1 metatra ny any atsimon'i Melaky, hahatratra roa hatramin'ny telo metatra kosa ny manakaiky an'i Melaky. Cap Saint André hatrany Analalava, Anorana Arahikotroka. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, aheriny manakaiky an'i Cap Saint André. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra telo metatra kosa ny manakaiky an'i Cap Saint André. Analalava hatrany Cap d'Ambre, Anorambaratra. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na Anozabe ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1,5 metatra.